Ankazobe. Tantara nosoratan'i Andry Tafita Michael. Ireo hanomena ny tantara, tolotry ny avo. Miaraka amin'i Lain Rakotoarisoa, Fitahiantsoa ATN, Niaina Razafy ary ny mpanoratra. Re, fa maninona no tonga maraina be ianao? Sa misy olana? Mhm, tsy misy olana re fa te hahita anao aho. Hay, fa na dada sy neny ary ve tsy ho gaga mahita anao eo? Ianao koa izany ka. Sao dia tsy tianao ary ilay hankanesako aty e? Hay, tsisy an'izany kosa e. Ka asako. Zarako aza. Fa aleo aloha haka dite izany ianao. Lasa vetivety aho a. Eh, eny ary e. Ah, misaotra indrindra. Antsoa nene e. Manja anie ity malalako ity e. Ah, sambatra aloha aho nahita azy e. Sady tsara tarehy no mbola hendry ihany koa. Zay aho dia tonga. Ay kosa. Ao ataovy ary e. Mm. Fa zo aky malala. Ahoana lesy? Nanana eritreritra aho hoe ah, maninona moa tsika raha maka rivotra any ambanivohitra e? Oh, mety be zany ka. Ka zay manko. Sady tsy olana amiko koa. Eh, sady amin'izay koa mba afaka stress aloha amin'ny mariage e. Sa ahoana ozy izy ianao? Mety mihitsy ka, tena tsara be zany. Dia isika ny andeha? Eny Ankazobe be zao ny hitako hoe tsarako. Sady any koa misy trano azo ivantanana tsara mihitsy. Ay, fa mila miresaka amin'i dada sy neny aloha tsika. Hmm. Marina fa hoe ho atao afaka roa volana ny raharahantsika fa tsara ihany ny miera. Azoko tsara ny tianao ambara e. Fa zao no tadidio malala. Ahoana lesy? Hanaja ny teny efa nataoko taminao aho. Dia ny hoe hanaja ny fahadiovana mandra-pahatongavan'ny raharahantsika e. Ary tsy handiso fanantenana anao izany koa aho. Misaotra betsaka akia. Dia oviana izany tsika ny handeha aloha e? Raha manaiky dada sy neny dia afaka ampitso ihany tsika dia mandeha ka. Ay! Eh, eo eo amin'ny herinandro eo tsika no mijanona any e. Omanina daholo izany zavatra ilaina sy ny sakafo mandritra an'izany. Mety izany. Eh, sady amin'izay koa ki mba tsy sahirana. Eny ariko. Dia amboary tsara ny fiaran'lahy iny an. Mm. Tsy te ho sahirana ohatry ilay indray mandeha iny aho mantsy. Ndry. Ilay tsika nandeha tany Antsirabe iny. Aza matahotra ianao fa efa vita vérification tsara iny ka. Eny hoa, tsara izany. Fa aleo izany lazaiko dada sy neny amin'izay programantsika izay. Mm. Sady ianao koa efa eo dia tonga dia vitaina ny resaka. Sa ahoana? Eh, tena mety izany ka. Ah, sady amin'izay koa tsy mivezivezy e. Tongotsika akia tiako. Wow! Milay kosa aty izany a! Eh. Saika perte raha tsy nandeha izany. Enao ihany anie no misalasala io e. Ah, ary andao aloha hidina dia handamina ny entana ka. Andao ary e. Mbola hafa mihitsy izany rivotra aty ambanivohitra aty izany a. Eh, tadidiko. Miavaka sady madio. Eh, eh, raiso aloha ireto e. Taty ary e. Ah, ianao mbola variana manao selfie foana. Ho avy akia za fa ianao koa izany e. Eh, ity ny lakile an. Misaotra akia malala. Eh, reny. Reny tonga dia ataovy atsy ambadika atsy dia amin'izay tsika tsy sahirana rehefa mila azy. Voaray sefo a. Oadray. Ah, dia inona indray izao no mahavariana anao eo e? Mandinika an'ilay lakozia aho dia gaga e. Tsotsotra nefa tsara. Tsotra ny any amin'ny ville e. Zavatra confort be. Ie. Fa ahoana ho'a akia? Ahoana? Maninona marina moa raha mipetraka aty tsika rehefa vita ny mariage e? Oh, tsy lasa kosa aloha izany a. Ah, angaha tsy hoe tsara indray ilay lakozia aty e? Hum, avelao any izany ka. Andao handehandeha aloha. Dia tsy alama izany ireto entana ireto? Ay, ay tokoa moa, saika hadino. Ah, Zay ary ianao izay. Eh, ah, tonga dia omano ny sakafo hohanina eny an-dalana eny sao dia noana tampoka any. Ao fa to dia ataoko izao ary e. Ah, zay mihitsy akia. Eh, andeha hakarana etsy amin'itsy lavadrano itsy koa aloha. Efa maloto be mivovoka mantsy ireto vilany sy vilia ireto ko. Ah, mila sasaina aloha. Miaraka atao ny fanasana an'io sao dia mitetika eo Ah, ah. tsy olana akia izany malala. Chérie a! Ahoana letsy? Sao dia mba andro aloha ianao io e? Io mantsy misy rano mikoriana mahafinaritra be ko. Ah, ok amin'izao ka. Fa misy tendrombohitra koa aloha ity toerana ity ka. Ka ireny tendrombohitra ireny no fototry ny tany e. Zany? Raha tsy misy an'ireny ny tany dia mihetsiketsika. Zany? Eh. Hay ve e. Ah, reraka sahady aho izany ka. Tsy aleo aloha maka aina sady efa lavitra tanàna ihany koa tsika. Eh, andao ary. Avelaro aloha iny lamba iny ipetrahana. Hmm. Fa sao dia tsy tokony hijanona aty herinandro indray ary tsika Lalaina? Ah, fa maninona ary ianao miova hevitra tamiko ohatr'izany foana e? Ka aty mantsy ohatry ny malaza be dalo izany ko. Sa tsy marina ireny vaovao ireny? Eny e, marina ireny matoa aseho amin'ny vaovao ka. Izay mantsy hoako. Fa antsika anie olona tsy manan'omby e. Ny dikan'izany tsy misy ilavany antsika mihitsy na ny kely aza. Ah, ka. Lasa matahotra tampoka izany aho. Io indray ianao io a. Efa hoe tsy maninona izany hoe fa ianao koa dia saro-tahotra ohatran'ny zazakely ireny rangahy. Iza no mahalalako? E, fa tazanao ve ireny fiara mandeha ireny? Eh, eh, tazako ireny ka. Ho any Mahajanga sy ho any amin'ny faritra Antsiranana re ireny e. Mampite handeha vacances lavitra mihitsy. Fa zao akia malala. Eh. Ataontsika makotrokotroka mihitsy io raharahantsika io a. Mhm. Sady ianao koa efa nampanantena an'izany. Aza matahotra akia. Lalaina anie ity e. Ny ahy, rehefa zavatra izay no lazaiko dia tsy maintsy tanterahako. Misaotra betsaka akia. Aleo aloha omeko bisous mihitsy ka. Mm. Oh, mamy anie akia izany e. Aleo amin'izay asiana fihinanana goûter ka. Eh. Noana be sady aho izany. Ah, izany raha nanaizana tena manahirana ka. Hay. Vao teo ny nihinana mofo mena kely maro be dia efa mitaraina noana sady ve nama? Ka fitsangatsanganana anie no atao aty e. Eh, eny hoa e. Dikan'izany mila manararaotra amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Hay moa. Ah, za zany hanararaotra be aty a. Inona izao no jerenao ahy tsara eo sady Eh, homehy? tsy ataovy ny goûter fa aza ratsy-saina eo e. Ianao ihany io ko. Lalaina, Lalaina, ianao ve izany olona mandeha ao ivelany ao izany? Ah, calme ianao fa efa henoko izany e. Matahotra aho Lalaina. Ah, aza mikoropaka aloha. Ah. Ah, tonia aloha e. Andraso. Aleo tsikolovika etsy amin'ny varavarankely aloha izany. Ah, aza makany ianao Lalaina. Ah, za anie tsy hivoaka any fa ato anatiny ihany e. Marina raha tsy dalo izany. Ah, ah. Ary nijanona anie ilay izy teo e. Hum, tsy maintsy ho jereko any izany Cynthia. Ary aza mihetsika eo ianao a. Vonjeo re. Vonjeo. Oay marina. Toa misy olona anie io izany e. Soa ihany koa dia volana ny alina dia hita tsara. Dia ahoana ny atao? Avotana avy eo sa jerena fotsiny? Aha. Aleo rangaha avotana dia izay alehany ihany alehany a. Vonjeo re. Ao raiso ny tanako dia ndao hiditra any an-trano aloha e. Sady maratra be nge ianao izany e. Misaotra betsaka ry se. Lalaina? Fa izy io? Olona mila vonjy re io a. Eh, aleo aloha izy ankina etsy. Ao. Zay. Dia hidio varavarana io ry Cynthia fa zay hijery an'izay zavatra nadiovana an'ity ratra an'ity a. Eny ary e. Dia jereo zavatra mety ho hanina any fa tena reraka be anie izy izany e. Vetivety indray ary e. Avy ao aorianao ange ry zareo e. Ah? Eny hoa, mila miala eto haingana tsika. Ho tratran'ny zareo eto nareo raha mijanona eto tsika dia ho vonoiny. Fa iza aloha izany e? Dahalo re. Dahalo? Ie, dahalo mpandroba eto amin'ity tanàna ity izany. Izany a! Aa, ary aloha zany hanangona entana rapide be raha zany ko. Eh, Cynthia, eh, Cynthia ô. Ahoana? Haingana ianao fa mila miala eto tsika e. Eh, Njay ary fa misy mandondona mafy be ny varavarana. Eh, Fa inona izany ry Lalaina? Mandehana ry zareo fa tena tsy afaka intsony. Ah, Tsy ho mety izany e. Tsy maintsy miaraka tsika. Ah, Haingana Cynthia. Eh, Eny ary e. Ary aiza isika izany? Eh, taitra ny malalako. Ah, aty ambony tendrombohitra be aty kitsika io. Ah, taitra madama kely. Aleo aloha asiana fankafantarana e. Eny ary e. Aleo izany hanomboka azy. Eh, mety izay. Hihaja ny fiantso ahy. Mm. Mpianatra avy any an-drenivohitra no manao stage momba ny agronomie aty. Ay kosa. Eh, za indray no lalaina e. Eh, izy no Cynthia fofombadiko. Ay. Nahatongavana taty indray mba makamaka rivotra e. Ho atao tsy ho ela mantsy ny raharahanay io. Faly mahafantatra an'i Haja izany ny tenako e. Eh, za koa toraka izany. Dia ahoana izany ny atao ry zareo a? Mino aho fa tsy hamelana azy mihitsy aho satria hitako maso ny nandroban-drareo ny olona tao an-tanàna tao. Izany ve? Eh. Tena mila mitady hevitra ange tsika raha izany e. Aleo izany tsika lalaina hody ka. Lasa lasibatra aty koa ne izany tsika e. Tsy mety izany Cynthia a. Dia ahoana i Haja ka? Avelanao irery aty izany izy? Dia raha maty aty koa izy dia ahoana ka? Tsy maninona re raha andeha nareo a. Fa na izany aza dia misaotra ihany aho fa tsy narianareo aho tamin'ny alina. Ah, tsy mety izany e. Sady mbola nanome sakafo anah koa nareo no nikarakara anah. Hum, tsy manaiky an'izany ary i Haja. Tsy mila misaraka tsika manomboka eto fa ho mafy ny ady. Tsy hamela anao ho irery aty mihitsy izay e. Eh, ary misy olona anie ireny tamin'ireny izany e. Ah, ah. Sa tsy hitanareo ny hitako? Eny tokoa. Ah, andao hiala teto haingana. Dia mitady lalana izay hiverenana any amin'ilay trano nipetrahantsika iny. Haingana e. Tena mino aho ry Njaka fa tsy maintsy nanaraka an'ity ireny a. Hmm. Nahagaga koa ne ny tsy nahazoanareo an'ireny tamin'ny alina e. Ka henjana be ny rasefo ny bandy iny e. Ahoana? Sady lery tena mahay miady be a. Tsy maintsy vonoina ireny fa raha ireny no tafavoaka any amin'ny mpitandro filaminana any dia izay tsika vao tra-tehaka eto a. Tena marina mihitsy izany Rasefo a. Ary tsy maintsy atao izay hatratrarana an'ireny fa aza matahotra e. Hum, matoky an'lah aloha e. Hum. Ary teneno zalahy ireo hihazakazaka fa mandeha be ny lera a. Voaray e. Ô ry zalahy! Afianganina ny dia fa izay no baikon'ny sefo a. Tena miha lavitry ny tanàna anie tsika izany ry zareo e. Sa nareo tsy mahatsikaritra an'izany? Marina mihitsy izany kah. Ka amiko anefa tsy olana izany satria tsika anie olona mandositra e. Ny atahorana fotsiny dia sao sanatria ho tratra aty tsika nefa tsika aza tsy mahalala an'izay atsimo sy avaratra aty akory ko. Eh, misy trano tokana itsy. Aiza? Andao aloha hiditra ao haka aina ka. Sady miafina ihany koa. Tena aleo tsy makao ka. Soa mantsy sanatria ka hahita loza ao tsika. Sa ahoana ozy izy lahy? Mety ho marina ihany izany saingy eh, aleo rangahy jerena sao dia misy fitaovana azo raisina ihany ao. Ndao indray aroko. Oay e! Jereo anie e! Toa misy fitaovam-piadiana maro be ato izany a! Tena avotra tsika. Soa ihany fa niditra tato. Eny tokoa, ka andao aty samy haka an'izay azo raisina e. Raha ny hevitro a, hmm? aleo izay maivamaivana nefa mahavonjy no entina. Ah, sao dia mantsy ho lasa hita mahavesatra indray ko. Aleo entina ihany sao dia mahita tanàna any aloha any e. Fa raha ny fahitako antsika anie tsy tokony ho lavitra ny tanàna izany mihitsy aloha amin'izao e. Ah, satria nahoana ka? Tokony handalana an-dranovelona tsika izao an. Hmm? Aty mantsy ilay toerana fambolena tomaty. Hay! Dia maninona moa izany raha tonga dia manantona an-tanàna tsika raha izany ka? Tonga dia mivoaha moramora tao fotsiny raha tsy te ho faty e! Oay marina, tena loza fa tratsika. Inona re no atao e? Tena ilay dahalo nanaraka antsika izany. Calme aloha e. Maninona raha tonga dia vitaina any ireo e? Maro be anie ry zareo ivelany ao e. Hay mbola tsy hivoaka ihany. Njaka, Ahoana chef? Ataovy amin'ny fanaovana azy. Voaray. Eh, eh, mifona re. Eh, aleo rehefa hivoaka izay e. Mifona. Hay hivoaka ihany. Kay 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 kay. Sady misy babomba be kay a. Ah, kosa. Oh, mety tsara. Aza n'olo tiako mihitsy no tsy aiza miaina. Dia hanao inona nefa ialahy e? Njaka. Ahoana izay chef? Tonga dia afa-tory daholo ireo dia ndao tsika. Voaray. Mampalahelo ahy izy roa kely marina. Raha tsy nandeha tao amin-dry zareo aho izao tamin'ny alina dia tsy nisy an'izao zavatra rehetra rehetra izao. zareo ny atao a. Mangina ianao e! Avy aminao ihany nahatonga anay tratra an'izao. Raha tsy nandeha nitaraina teny amin'ny trano nisy anay ianao tsisy an'izao mihitsy. Tena mifona re ah. Tena milela-paladia aminao. Eh, eh, ok izay e, ok izay. Tsy ho fotoana mifanomezan-tsiny intsony izao. Ianao koa no te hihatra an'io teo. Ka vahaolana izao no ilaina e. Sady ohatran'ny misy olona koa anie izany e. Ramatoa kely, ilain'ny debanay ianao izao dia izao. Tsia kosa a! Tsy ho any aho! Miala nareo! Ka na tianao na tsy tianao tsy maintsy makany ianao. Miala ianao e! Io ry zalahy vao fatorany dia ho eto a! Eh, eh, eh! Tsy ho manaiky an'izao kosa a! Avelao nareo ny olon-tiako. Tsy mangina koa ialahy e! Vao teto ary tena mafy be ialahy re! Malala, vonjeo aho! Avelan'i Lisa ho aiza izy a! Calme Lalaina aloha. Hijery vahaolana tsika fa aza maika ianao. Ah, kosa e. Tsy anaiko mora zo raha misy zavatra mahazo ny malalako any. Lalaina! Lalaina! Ary akombony ny vava kalaketo fa maka ren-tsofina. Dia inona ny vahaolana ho hita amin'izao mifatotra mafy be izao e? Ha? Sa ianao koa manadala saina fotsiny e? Calme ho ahy ianao aloha. Ka inona ary e? Ha? Inona? Misy zavatra ho ataoko fa calme fotsiny aloha. Avelao lasa tsara ireny dia avy eo tsika mihetsika amin'izay. Ka inona izany e? Sao hidiran-doza eo indray ka. Tsia ka! Efa nataoko aty da tsara mihitsy fa tena mety be io zavatra io. Eny indray ary e. Miandry an'izany indray moa izany ko. Fa ny ahy izao no mampiasa ny saiko dia ny zavatra anaovan'ny zareo an'iny malalako iny ihany. Aza manala Laina. Minoa anah fotsiny fa tsisy zavatra azon'ny malalanao izany an. Sao dia mba naman'ny dahalo koa ary ity atsy ity. Hum, mila mailo ialahy Lalaina sao dia hivadika ity ka zay vao tena ho henjana. Tsy hatoky an'io intsony aho ka. Ay, ary aza atositosika ohatran'io aho ka. Marary anie izany e. Ah, io izy sefo a. Kay. Mahazo mandeha amin'izay lisany e. Aleo izay no hiresaka. Voaray. Hmm, de Njaka. Hmm? Jerijereo ihany izy mitsamy ao a. Eny sefo a. Fa hanao inona ary ny ao an-tsain'ity olona ity e? Toa manala fehikibo. Ao manja ange ndry izany e. Oh, fa iza aloha ny anaran-dry raha tsy mahadiso e? Hmm? Fa ataonao inona ny anarako e? Ary izy mahay vava. Tsy mba araraotina amin'izany mbola tsy masiaka izao moa fa. Dia raha masiaka dia hanao inona anefa e? Tsy haiko a. Fa zao e. Maninona moa ndry raha manambady ahy ka? Inona? Zany e! Ataoko adala ianao ka tezitra. Ampy ahy ny olon-tiako rangahy ty a! Sady ataoko inona koa ianao izay lehiben'ny dahalo io? Moramora ihany ny vava sao ahitana antso fahita eo a! Dia efa miteny aho izay. Ary fa maninona marina moa raha mody ekeny ity amin'izay tsy masiaka e? Aleo rangahy izay ny atao a! Dia atao izay hahatafavoaka an'izy roalahy amin'izay afaka maka mpitandro filaminana any amin'ny ville. Hum, ary ino ty ataonao? Fa nga ianao tsy hoe hanambady ahy indray e? Vonona tampoka indray anie za e! Tsara be. Mm. Safosafo ny marina ny lohako. Hitanao? Vonona ny hanambady anao aho. Fa asiana fepetra aloha. Ah, tsy blème akia izany ry Manjatiana. Zany. Mm. F'inona koa ary izany mahazo ahy izany e? Lasa tonga dia malemy izany eo anatrehan'ity sipa ity. Ka tsy aleo tsika mandeha mijery hevitra hafa? Tsy tiako be ato ka. Sady sao dia ihany koa misy olona miditra tampoka eo dia manahirana. Marina mihitsy izany e. Ary ianao mahay a. Tsa, tena adala mihitsy dia. Hahita tsara ianao manomboka izao. Ary ho fantatrao izany Cynthia izany. Miala tsiny akia Lalaina malalako fa tsy maintsy manao an'izao aho. Mila manavo-tena isika mantsy. Tandremana fotsiny ny vatana sao viravirain'ity adala be ity aty. Hmm, ato tsika no miresaka e. Ay! Eh, ao mandrosoa. Hmm. Nahoana re ny malalako izay e? Tena tsy nahenoana resaka mihitsy. Za nefa izany tena malahelo azy mafy. Haja koa ty mbola sahirana amin'izany tetika tsy mety ahitam-bokany izany foana. Eh, tena henjana ity marina ka. Fa misy inona i Haja? Ah, dia hoentina aiza koa tsika ity ka? Tena tsy fantako mihitsy aloha ry Lalaina fa manaraka fotsiny tsika izao. Ao, entinareo mipetraka. Ka zao e, ny antony hamoriako anareo dia zao, nahazo vady vaovao aho io, dia noho izany dia mila miomana nareo fa hanao fety be tsika rahampitso. Momany daholo ny zava-drehetra e. Tena vava fomba akory zareo zany ka. Fa angaha moa tsy mbola manambady zao paoziny zao ka? Dia tena tsy haiko indray aloha ny momba an'izany e. Fa nefa ange ny tsy azoko dia hoe inona izany ny ilavana antsika amin'izao e? Eh, ka ahoana amin'izay koa ary ilay tetika niresahanao anah iny ka? Ka eo indrindra tsika izao ry Bainina. Hmm. Araraotina amin'io fety rahampitso io ilay izy. Ary moramora koa ianao fa sao dia misy maheno izany resaka izany e. Ary mba ohatry ny ahoana marina ary izany vehivavy ho alain'ny vady izany? Eh, eny tokoa. Sa ve hoe amareo vehivavy maro be mitsangana eo akaikin'ireo? Mety ho possible ihany a. Fa reo zao mety le zazavavy nalaina an-keriny ireny e. Tena izany mihitsy moa reoko. An? Ary mino koa fa izany vehivavy izany dia anisany. Tena manahy be ny saiko ry Haja. Hoe ahoana ka? Sao adinonao fa ny olon-tiako anie ka nalainy ihany e. Sa aloha tsy mino e. Haja. Eny e, zao za tsy mino an'izay satria Hmm? olona vao hita ny vy dia ho alainy vady sahady kosa e. Fetsy be nge ireny ry Lalaina e. Tsy maintsy matahotra izy sao dia hivadika aminy tampoka mantsy ko. Eny e, mety ho marina koa aloha izay e. Ary mety efa fantany tsara izany vao nalain'ny vadiko. Rahampitso izany no mahita ny marina e. Hum, dia mba calme amin'izay aho fa aty amintsika foana ange masin'ireny miaramila anankiray ireny. Na za koa ara gagako. Eh, sao dia mba nainao ilay zavatra niresahantsika teo ary io? Tsy mino an'izany loha e. Ary aza miasa saina amin'izany intsony e. Tena atao rahampitso izany ny fifamatoram-panambadiana amiko sy ilay dahalo be ity e. Inona re ny ataoko e? Za nefa ity efa nanaiky. Ahoana hoy Lalaina raha toa ka ataon zareo manatrika eo izy? Eny izany izao ka. Efa tiako foana Lalaina e. Ary tena mafy aho. Aleo amin'izay koa matory ka efa alina be izany andro izany. Lalaina, Ahoana? iny le tovovavy iny. Tsy dia hitako tsara koa le endriny fa takon'ilay voaly beko. Oay! Tena Cynthia io ry Haja! Ah, Tsy rariny koa soa. Fa nahoana loatra re? Ha? Mitonilo lalaina. Ka tsy rariny kosa. Ahitana vahaolana ange izao zavatra ataonao izao e. Tsy eo aminao le toerana dia izany no lazainao a. Ka tsika anie tsy afaky ny hitabataba eny mihitsy e. Raha izany no atao dia vao maika tsika hahazo sazy mafimafy kokoa noho izao angamba. Eny e. Ao marina izany. Aleo mangina re. Nefa kosa tsy hanaiky an'izao aho. Ny olon-tiako tsy avelako lalaovin'io aho izany. Ka mangina amin'izay aloha fa hikabary nge izany e. Mba mangataka fahanginana kely azafady e. Hmm, ka zao. Ty le vadiko ty, Cynthia no anarany ary manomboka izao dia izy no mifehy tanàna rehetra. Afaka manapa-kevitra izy ary arahana daholo izay baikony. Mazava amin'ny rehetra ve zay e? Mazava, mazava, eh, mazava. Tena tsy mandiso any masiko fa lalaina sy ady etsy amin'ny sisiny etsy. Sady mbola mifatotra anie zareo izany e. Tsy mety kosa izao ka. Eo mahasoa aty aloha aty malala a. Eo dia afaka miteny ianao fa mialohan'izay a. Eo mba hifanorika eto mason'ireto olona ireto isika amin'izay mino tsara zareo hoe marina izao zava-misy izao. Ao ary e. Andriamanitro! Ihaja! Jereo anefa maka fiery Cynthia e. Hihaja! Ah, tena akenesako eny rangahy reo dia darohako any e. Lalaina milamina Tsy manaiky azy zao ah. Manimba zavatra izany. Sady jereo nge fa mijery aty koa Cynthia e. Marikoriko. Ka zao ary e. Androany isika dia hanao fety. Ny dikan'izany tsy mila mahita olona migadra androany. Vao daholo izay olona mifaritra any anaty efitrano fa fety ny androany. Tena avotra tsika raha zany ry ty e. Hmm, eo amin'izay tsika manao ny tokony atao rehetra. Izay fa tapitra ny teniko e. Dia samia mifaly daholo. Eh, tena tsy hitako intsony rangahy ity izay lazaina. Io indray ilay kivikivy a. Andro fanararaotana androany fa tsy mila kivy izany tsika. Hum, ary andao amin'izay tsika malala ho any an'efitra. Andraso aloha ka. Fa maninona? Andraso kely aloha, calme. Fa misy inona e? Mitady ho fetsy anie ity izany e. Tena tsy salama tampoka izany. Tsy dia nahita tory firy koa za nge tamin'ny alina e. Ay, ka mangala aina aloha izany ianao fa hanao vola tantely anie tsika androany alina e. Eny e. Ho hita eo izany. Lalaina, Eh? ndao amin'izay tsika andeha. Efa tsy misy atahorana intsony. Ndao fa efa milamina daholo ny zavatra rehetra ka. Ay, kosa. Manaraka an'ity lavaka ity fotsiny tsika dia any. Tena maimbo anie izany fofona izany e. Ka reo kely ity le omby nangalariny ireny e. Izany a. Hmm, alain-dry zalahy ny nofony dia ariny ato ny taolany avy eo. Tena mitady an-doha izany ka. Dai. Ary mijanona aloha fa misy zavatra tsy milamina izy izany e. Fa misy inona ihany za? Mangina aloha e. Hein? Henonao izany? Misy olona ao ambadika ao. Eny marina. Dia inona rangahy ty ny atao a? Eh, tsy kitiana fitaovana tanana tsy misy na iray aza. Zao rangahy ny ataontsika. Ah? Maka amin'ireto taolana ngeza be eto ireto tsika. Eh? Eny ny entana miady. Mpandefa dahy mantsy ny fahenoako an'izany olona miresaka ao izany. Ay, eny e. Ah, tsy maintsy hitazona an'ity zavatra maimbo be ity hoy izany ko. Ay, ay, ay. Aza misaina an'izany rangahy aloha fa izay avoavotra izao no atao a. Tsy ka. Eny, andao ary e. Mandeha ihany mantsy ny fotoanako. Hmm, lasa izao ary e. Inona ny lisany e? Eniko ny an'ity! Zany kory lery e! Dia mbola ampiako raha zany rangaha! Za efa maty daholo reto ry bainina. Mety. Ary tsy nampoizin-dry zalahy mihitsy tsika ny avy avao aoriana avao a. Zany mihitsy e. Tonga dia ndao alaina daholo aloha ny fitaovana any amin-drahalahy. Oay, ok aloha. Ahoana? Io misy zavatra mety hohanina. Tonga dia alaivo rangahy dia ndao hiala. Ok rangahy. Mba nanahoana ary izy roalahy any izay? Raha maranitra izao ireny a, tokony nandositra. Tsy fantatry ny adala be ity fa fika daholo ireny mody nilazako hoe fety androany dia vahana daholo izay gadra. Esy. Fa ty izaho mody marary koa aloha ny henjana e. Mitady handrapaka mantsy voay be ty ka mila fetsy ny olombelona. Dia izy nampisotroako an'iny toaka iny dia mamo tampona dia resin-tory. Esy. Sefo a! Fa misy inona e? Loza anie sefo e! Sy manako taba vao maraina fa misy inona hoa? Tsy hita anie izy roalahy e! Tsy hita ahoana e, ha? E! Sao dia nandrongony tany re lahy io dia mamo? Tena tsy mamo izany aho sefo a! Sady manarak'izay a, misy maramila efa-dahy maty koa anie e! F'inona daholo ary izany fahotana mahafaty nataon'i Lisa izany inona? Zao a, raha tsy hitanareo telo andro re dia nareo no nataoko solon'ny sakafom-biby. Hein. Hay kosa tafatsoaka izy roalahy. Tsara izany. Mahazo matoky ianao sefo fa tsy maintsy ataonay hita ireny e. Dia efa miteny aho izay ry Njaka a! Tsy misangy amin'ny lisany amin'izany aho. Eny sefo a! Ary lasa amin'izay angony ny miaramila dia araho ireny e! Dia tandremo koa adino ilay fanafihana amin'ny zoma. Voaray daholo izany sefo a! Ary mitonia amin'izay moa Malala a! Mahasosotra. Izany avy dia hahatezitra anao. Ary ahoana marina moa aloha izany ny amintsika ity e? Ohatray. Mpivady nefa mifampijerijery fotsiny eto. Ka. Ka ahoana an? Tena tsy manaiky an'izao tsony kosa aho Saintia a! Mbola tsy salama kosa anie za e! Salama ahoana foana e? Hum. Mitady hanolana ity izany. Ahoana re ny ataoko e? Tompo ô, ampio aho. Ela izany fa aleo ataoko an-kery rehefa tsy hanaiky mora ianao e. Ah, Avia kosa aty. e, tolotra. Io ah. Fa inona ity ataonao? Tsia. Tena malahelo amin'ny malalako aho zany. Manahoana ry izy any zay e? Esy e. Fitsangatsanganana no natao nefa dia izao loha izao no azo. Tsy vanona ianao e! Lehilahy tsy vanona sy matahotra an'Andriamanitra! Ianao mihitsy ankely saina e! Ianao izany dia mihevitra fa hanaiky hiala maina? Ny fahadiovako e! Lalaina! Aiza ianao e! Ary mangina amin'izay fa mankarentsofina e! Mbola hanenenanao izao zavatra ataonao ahy izao. Ohatray, fa toa manozona. Tsy vanona ianao e. Esy aho e. Ary mandehana koa ianao mandeha any. Lasa koa ny bandy e. Fa mizotra ihany aloha na dia izany ary. Sady raha tsy mafy loha anie ianao tsy nisy nanao zavatra ohatran'izao izany teo e. Ianao tsy te hanaiky mora ko. Neny a. Zay fa lasa ny bandy e. Esy aho e. Andriamanitro, fa inona re izao e? Lalaina, mifona malala, tena tsy nampoiziko izao. Very ahy e! Lalaina, eh? tena reraka ity aho zany e. Tena aleo aloha mba maka aina kely rangahy. Sa ahoana izy ialahy? Tsy maninona ka. Na za koa anie mba tena reraka fa tsy samy tiana e. Sady rehefa nandinika ity aho dia tena lasa lavitra ihany tsika. Ka raha tsika anie nanao hitsin-dalana teo dia vao may ho tratra e. Fa tonga aloha nefa. Zay mihitsy. Oay e. Ahoana ity? Tsy ery anie fa misy lavaka misy rano ity e. Aiza ity? Sady madio anie izy izany e. Nahita rano ihany tsika marina. Aleo tonga dia hanararaotra aloha ka. Tena maina mihitsy ny tena ka. Eh. Sa ahoana hozy izy ianao? Tena marina mihitsy izany ka. Oh. Sady madio mangatsakatsaka ange izy izany e. Tena mety mifandray amin'andrano velona angamba ity ka. Eh, fa sakafo zao tsika nefa tsy manana tsony ko. Eh, fa mino nefa fa tsy ela tsika dia hahita sakafo satria matoa efa mahita rano tsika dia tokony misy tanàna zany ety akaiky ety. Eh, anganeko. Makamaka aina. Oay le aza. Ô ry zalahy, tonga dia sambory any io e. Dia ahoana ry Lalaina? Tratra indray nge tsika e. Ah, mitonia aloha e. Ah, tsisy hanaiky an'izany intsony eo. Angaha dia ianao fa manana fitaovam-piadiana ange tsika e. Oadray! Fa inn ty atao? Sao dia averinareo fa koa ary zay ka ho sambosamborinareo fotsiny le aza. Inn rangah tatazo? Kay le ty ekipiko marina! Kay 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 kay! Ah. Mitsangana alty ravaly e! Marary eh! Ampy anao tsara any aty ry le jiolahy ty a! Lalaina, mitandrema ihany fa mafy be nareo jiolahy reo e! Sady manana fitaovana koa reo fa tandremo ihany. Ny antsika ange le tena fitaovana tsisy dikany raha oharina any amin'ireo e! Aza matahotra ianao e! Efa vitako kajy daholo zao. Hum! Ka miandry anao ange araka aty e! Marary. Aleo ampiana anaka rehefa tsy azo anarina. Lamosiko e! Ô zalahy! Iny ny tarikazo e! Ah! Ô zalahy! Toa jereva lisany fotsiny aho e! Ah! Marary aho. Marary e! Vao manantona eo lisany dia rarafako amin'ity basy ity fa dia efa miteny aho zay a! Misy manatona ange eo e! Efa tsy mahazaka tena intsony io aza. Aleo rangahy tonga dia tapahana ity tongony ity a! Ay, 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 ay. Ao iny a! Fa ino ty ataonareo e? Mifona marina e. Mifona e. Oa zalahy, atao jerijereva lisany fotsiny e. Aleo rangahy tonga dia tetitety anao ohatr'izao ny tongotr'ilay bandy ty a! Inona Maty ahy e! Ah! Maty an-tongotro. Ay. Ah! Ay! Eh. Kay dahalo kely aina kay ty iziko. Eh. Ka zao e. Mangina amizay ianao aloha aza mitaraina eo intsony e. Zao a. Manaraha anay moramora nareo folo lahy. Tandremo misary adala eo fa tonga dia tapako ny lohanareo a. Io sefonareo avela ao. Ary atao fa ela be. Andraso aloha e. Andraso aloha. Ô zalahy. Andraso aho e. Marary anie za e. Ah! Fa toa nihanahana fotsiny le naman'le zalahy io ity e. Na za koa aza ange mba tena gaga e. Sa hoe tonga saina? Hum, dia tsy haiko mihitsy ka. Fa ho aiza moa izany tsika izao aloha e? A? Ho aiza moa raha tsy handeha hanavotra an'i Cynthia? Hay, ary andao ary handeha faran'izay haingana raha zaniko. Hein? Zay, fa toa mirehitra anie izany trano fanompoana izany e. Iza nandoro an'io? Tena olona mitady loza mihitsy a. Aleo alehako eny mihitsy. Ho aiza moa zato izy Andriamatoa? Cynthia, fa ino ty ataonao ty inona e, an? Io izy io e. Ka ahoana? Mety sa tsy mety? Ah, Tena manao sangy ratsy mihitsy ianao ty a. Marina e. Fantatrao moa fa avy amin'io ne mampatanjaka ahy e. Tsy misy asako saina amin'izany rangahy ty a. Angaha adinonao ny zavatra nanaovanao ahy? Sa efa very tadidy koa izany izy? Tena tsy manana hery intsony aho izany. Tsy manana hery intsony aho e. Mbola mafimafy kokoa noho izany ny hahazo anao fa za taitra e. Sainty a. Ianja, ahoana? Fa misy afo anie ao izany e. Eny koa. Ndao rangahy tonga dia hidiranao aho. Sa hozy ianao? Andao raha sahy ianao ko. Ndaoko. Oay! Cynthia, fa toa... Haingana nareo fa efa tsy manana hery intsony io e. Nidorako ny trano fanompoana. Tsy mahatsangana eo intsony io fa malaky. Mifona e. Mifona re. Ary tsy maintsy hamaly faty an'io aho fa tsy zakako loatra ny nanaovana io anà. Fa nataony inona ianao ka? Esory ny lamban-drehetra dia ataovy atsy ambonin'itsy vato itsy izy e. Haingana nareo roalahy. Cynthia, andao akia hiala teto amin'izay tsika ka. Avelao any io. Ah, Lalaina. Raha fantatrao ny zavatra nanaovana io angamba dia niombon-kevitra tamiko ianao. Aoka akia izay. Ary ampiakaro eto haingana itsy fa maika aho e. Eny ary. Ho resy Lalaina mba batao izy. Haingana. Zay. Ty zavatra nanolananao ahy ty mihitsy nesoriko taminao. Zay. Tananao nitazona ahy ty koa tapahako any e. Zay. Ary aleo dorana velona any amin'izay io. Ay ve ka naolana io ianao e? Tena tsy ho vanona. Aleo fa za mihitsy ny handoro azy. Ato misy azoko tay afaka handoroana anazy. Ee, aleo alaiko. Ao ary zay fa mirehatra tsara. Maie. Veloma lesy dada. Tena latsaka ny orana marina a! Tena mahagaga izao zavatra izao a! Andao hiala amin'izay. Andao ary e! Ah! Tena tafaverina aty an-tanàna ihany tsika ity marina ko. Eny tokoa. Marina tena efa tsy nisaina ny ho velona intsony aho. Fa nasainty aho. Ahoana akia? Mba tantarao anay aloha ilay zavatra nanaovan'ilay tsy vanona anao tao e. Eny tokoa ako. Dia tena marina tokoa ve ilay hoe ianao naolana izany? Hum, aleo rangaha ho azy izany resaka izany ka. Cynthia. Rehefa tonga any Antananarivo tsika dia tantaraiko anao tsara izy. Eh, eny aroko. Hmm. Fa zao ry izy roa. Ahoana? Tena misaotra betsaka anareo aloha ahy. Raha tsy nisy anareo angamba dia tena tany ambanin'ny tany ny niafarako. Ah, tsy misy tokony hisaorana rangahy izany e. Na za koa range mba nisaotra anao fa raha tsy teo koa ianao dia tsy avotra ny malalako e. Za aloha dia tsy manana ambara e, fa ialako tsiny fa nisy fotoana nisy teny tsy voahevitra mihitsy nataoko anao e. Tsy maninona akia Cynthia, fa aleo angamba ry zareo za handeha amin'izay ah. Ah, maninona raha mijanona dia miaraka aminay e? Hita hoa? Zay nge manana fiarana manokana e. Io, io ivelany eo io. Ka tsy mampaninona anareo ve izany e? Hay, tsy maninona ka. Inona moa ny olana e? Fa soa ihany koa aloha tsy nisy nipika ilay fiara e. Fa raha tsy izany dia olana hafa indray koa no hodiana. Eh, fa na izany ary mila ataoko vérification ihany io alohan'ny andehanana mody a. Ah. Zao no mba angatahako ry zareo a. Ahoana? Mba handalo amin'ilay trano nipetrahako taty tsika aloha izay vao mandeha mody. Mbola misy entako tavela mantsy any. Ay, fizezahany fotsiny e. Eh, aromano ary ny entana dia andeha tsika e. Sady ato koa tsy misy sakafo hohanina intsony ko. Tsy maintsy any an-dalana zany tsika no misakafo. Sady za zany tena efa noana be mihitsy a. Ka lazao ary izay azoko anampiana anareo dia andeha tsika amin'izay tsy taraiky e. Vita ihany iny marina ny mariazinay. Hitako tena nalahelo Lalaina rehefa notantaraiko ny zavatra nanaovan'ny tolotra. Eny e, tsapako ny tao an-tsainy aloha. Tsy fidiny ho ahy nefa ny zava-nisy. Fa ny tena mampatahotra ahy izao dia ny hilaza aminy indray hoe bevoka. Tsapako fa tsy dia salama mantsy aho ka nandeha tany amin'ny dokotera dia hum, izay no navalin'ny dokotera ahy. Zanak'adalo izany ny ato an-kiboko. Tsy maintsy lazaiko aminy nefa izao e. Tsy tiako ho voafitaka izy. Malala ô, tonga aho. Ohatray. Fa ino ty mahazo anao e? Lalaina, afaka miresaka zavatra aminao ve aho? Ah, tsy maninona mihitsy ka. Vadiko ange ianao e. Zao Lalaina. Eh? Bevoka. Tsara ange izany Malala e. Ah, tsy tokony hitomany mihitsy ianao sady zavatra fahasoavana be izany ve e. Ka ny olana anie dia tsy ianao ny saina e. Ahoana tsara? Izany hoe Eny akia Malala. Avy tamin'ny fanolanan'ilay dahalo iny aho. Fantatrao tsara fa tsy mbola namitaka anao any indray mandeha aza. Ary tsy mamitaka ahy koa ny fitadidiako. Henjana izany. Lalaina, tena efa niezaka nanohitra sy nandà mafy aho nefa nampiasa hery izy. Satria efa fantatro fa raha miaraka aminy aho dia tsy maintsy ho bevoka. Eh, dia ahoana ny ataonao izany? Miankina aminao ihany io ka. Na esorina na ho ateraka ny zaza dia aterina any amin'ny akany. Cynthia o. Ahoana akia? Hitanao, tena tiako ianao. Ka noho izany dia aza miasa saina ianao fa tsy hampiova ny fitiavako anao akory izany. Izany? Eny akia malala. Fa momba an'io zaza io indray dia aleo ateraka ihany dia tezaintsika akia. Izany ve? Misaotra betsaka akia malala. Ah, roka moa izay ny ranomaso e. Efa faika. Jereo anefa lasa niova ilay endrika mafy teo ity teo e. Misaotra foana akia. Fa fa zao a. Ahoana? Raha mety dia aoka tsika mba samy hitandrina ny tsiambaratelon'ny diantsika tany Ankazobe iny. Izany hoe eh, tsy mila misy mahafantatra ny tantara. Ay. Indrindra fa ny nazahoana an'io zaza io. Eny akia. Manome toky aho fa hitazona an'izany mandra-pahafatiko. Eh, ary andao amin'izay ary tsika hiaraka hikarakara an'ireto sakafo ireto ka. Andao ary. Sady ianao koa mila mitandrina amin'izay fa efa mitondra ny zanatsika. Eny re a. Ankazobe. Tantara nosoratan'i Andry Tafita Mickaël. Ireo nanome aina ny tantara, tolotry ny avo. Niaraka tamin'i Lain Rakotoarisoa, Fitahiantsoa ATN, Niaina Razafy ary ny mpanoratra.